Vitamboka diam-penin'ny Armenja. Ireto avy no hamelona ny tantara, Tiana, Bako, Colombo, Ihaja ary Rado Joe. Nandray fesona ny Tosa, Rija. Ô ry Franck a, nareo kosa aloha dia tena be sanjila be tamin'ilay rame teo iny a. Tsy elah daholo ve zao no nangorona teo? Mahazaka indray aloha rehefa bebe ny saosy any amin'ny akama e. Ny an'lah koa lesy. Hitam-boka fotsiny koa ny an'lah nge indraindray e. Tsy mba mampiasa coco mihitsy fa aizina roa ny tso-borona vetivety e. Seho indray lesy ry zandry efa voalahatra. Mahazo dia milay, tsy mahazo dia milay foana e. Ploky iza lesy ny tso-borona fa aiza ny hoe hisy sanjila zany foana. Zay le mba mahavoa anareo kosa e. Tsy mahavoa Ny olona coco no miasa, Zany lesy ny saosy no marina. ampiasaina, de saosy koa no lahina. Ary tena navita freestyle teo kosa ny akama izany a. Eo indray aloha nareo ny fitaratra Rasoara fa ngo dia mitetiky ny miala ilany eo a. Zay indray le be korapatsy. Tsy tsy maintsy Samy fa tsy. tary tsy mifanary zany e. Hahita eo ary zany e. Sady Stéphanie koa ange milaza mba hisortsorty kely izy Rasoara e. Aia? Iny indray atokisako iny rehefa eo ka. Revy tsy revy, kaly tsy kaly. Sady le kôfa gnain iny koa anie mipotsaka be rehefa dokafan'ny bavy ka de razoky angaha ahoana? Ary mba aiza tokoa le kôfa iny e? Toa tsy hitahitako intsony le. K'efa hoe eto indray izy izao fa tsy teo izy fa tany finda tany. Misy tonton an-dry lerony ihany e. Aia? De tonga any indray. Tsy kobon'ny lahy fa tetika ery nge bavy any e. Ero letsy ny tena miteny any zao a. Kôzy an! Efa misy proga masaka zany? Tsy haiko aloha fa ohatran'ny hiala ny ville mihitsy ange ny kôzin'i Bavy e! Aiza Fa masaka. mbola tsy hay hoe aiza. K'inona moa no tsy tonga de kôzinareo an'izay proga fa zandry koa tsy bira na hoe jangil Tamatave etsetra iny e! Tsy zany ialahy fa Bavy indray hainy ny mampivika an'iny bandy iny e! Sady razoky koa nge ohatran'ny tena manala azy zany fotsiny ny tena paikany amin'i Bavy e! Sady le riny koa anie efa ohatran'ny tonton Saoly zany e! Tonton Saoly ary ty fa manam-bola fa ahoana ndray a! Marina zany bainina. Franck a! Mazoto ve elah hiaraka aminay ho any Janga amin'ny zoma dia miverina alahady? Zay de kozy fa miainga le. Masaka 100% aloha zany e. Aleo mody miahotra de avy eo manaiky sady tsy maintsy proposer-na aminy de Ahoana ny bandiny andeha hitan-jiro any? Tsy maintsy entiny Radolin. Francky! Henon'lah ve hoa le teniko teo? Esory aloha iny écouteur iny fa angamba zay koa no tsy ahenoanao n'inon'inona ka. Dia mba henoy ny teniko. Oay le, tena tapahanareo kosa, tena vazy reveko mihitsy zany. Ahoana hozy nareo o? K'efa hoe misy grama hoa any Janga amin'ny week-end, ka ndeha ve elah hiaraka amin'i Boby e? Dia za rery zany miaraka aminareo? Ka maninona? Tsy zaran'lah aza mba miaraka aminay? Elah ve tsy mba leo eto e? Sady efa d'accord koa ange Boby e! Ka ny manahirana anie ry bavy. Inona indray? Nareo miaraka amin'ny akamanareo. Dia za zany hitanjiry fotsiny e! Zahay indray koa elah. Fa nga dia mbola tsy fantatr'elah ihany ny revin'i Boby e? Tsy zaran'lah raha mba entinay ihany? Bavy a! Inona e? Maninona raha mba entina any koa raha Dolin akamako iny e? Dolin? Zay indray elah dia tsy maintsy araka amin'iny foana? Nefa ange tsy voako loatra mihitsy ny fihetsik'izy iny e! Indrindra rehefa dizidizina izay. Calme ndry fa efa noteneniko tsara izy taorianan'iny e! Ok ary aloha hifaonina amin'i Boby aho e! Sao koa hoe tsy reviny dia dia tsy milaiko. Nefa, andraso aloha e, andraso mihitsy Ahoana indray aloha. e? Ndry koa dia tena tia tena loatra ka. Tia tena ahoana indray e? K'efa hoe ndao elah hiaraka aminay ihany dia elah rery. Elah zao no manisy an'izao olana dolain dolain zao foana. Ka inona anefa no olana sa. Sa inona indray e? Aza mifanala kely nge ry Franck a! Ny fiainana ange ity fanararaotana e! Ary izay koa tsy miaraka amin'ny tsy afaka izany. Aza miakatra moa e! Ka mandreraka ka! Fa mba le mba iangavian'le cousin kely dia asarotiny ery! À l'aise tsara ihany koa nge nareo sady amin'izay aho mba ao tsara e! Kela ihany no mitady an'izy sy ireo k'inona indray. Aa aza mbola miteny aminy aloha ka! Alao mihitsy hoa za hiresaka amin'i Bob mivantana. Efa tsy antsoiko izy zany fa dia efa hiresaka aminy mivantana aho dia izay tapany eo tapany dia izay ny atao. Mba ataovy moa izay handresen-dahatra azy ry Bafy a! Ka miankina aminy ihany ange io e! Izy no tompon'ny retraretrako. Za ve moa afaky ny hanao inona rehefa tsy manaiky izy? Eny e! Matoky indrindra ahy aloha raha amin'izay e! Aiza ny tsy hanaiky koa ry Bafy e! Nefa aleo aloha tsy rebirebena any fa any izao no tena patsaka sao dia manary sanjily eo ka manahirana. Dia tian'i Franck ery ilay Dolin iny an! Heureusement aloha izy tsy dia ni-insiste tamiko fa saika very aho ka! Soa fa rava maina. Tena saika latsaka ihany aloha saingy mampiova zavatra betsaka ny ora tsy ampoizina. Dia fahatanitany tokoa ange no nahitako an'ity Bob ity e! Zao ndry ry Stéphanie, milalao euro, zay revena azo daholo. Ny lamaody tsy azo amin'izao no mahanenina. Sh! Teneniko fotsiny rangahy Bob a, hoe mba te ho any Janga ny naman'ny cousin-ako, fa hoe mbola tsy tany izy. Sh! Mety foana iny rangahy fa tsy atao eo imason'i Franck fotsiny a. Masaka Razoky a! Any Mahajanga anao le amin'le niteneniko anareo iny hoe miaraka amin'ny Bafy. Zany a! Ka ahoana? Sûr fa tafiaraka zany? Ka zay zao no mbola suspense-ko. Efa nanindry mafy tamin'ny Bavy ihany aloha aho ny an'ny andehananareo saingy. Saingy ahoana indray e? Miankina be amin'le akama an'iny hono e! Raha manaiky izy de lasa nareo. Raha tsy amin'le hoy ny valin-teniny de mijanona nareo. Sao dia le kôzy indray mandeha iry indray ara no mampisalasala an'i Stéphanie. Eny e! Mety ho zay ihany aloha nefa efa madio nareo e! Sady zao, raha raikitra io a! Tandremo indray mijabaka sy mitapitapy eo fa eo nareo no raisina a! Ny andry zandry koa dia efa tsy efa angano angano rirarira lesy zany a! Ataoko ialahy ihany no nahita efa nahita ny fiovan'ny tantara tao aoriana ireny e! Asako! Fa za koa aloha tena ohatry ny mba hitady bizina amin'iny razoky iny e! Fa ohatran'ny tena zao foana ve le tsy vitam-boka foana ny ivelomana le! Vitam-boka ahoana e? Fa kitapo latsaka io indray ry zandry koa ohatry ny tsy. K'inona no maha samy hafa ny vitam-boka sy ny kitapo latsaka e? Inona koa moa ny hevi-dikevitra amin'izany f'ity revi-jangil ity aloha no masahana e! Bandy koa anie izao mbola mifilaoty e! Tsy mikorapa hoa nareo fa matoky an'i Stéphanie letsy ah! Tsy maintsy lasina roa ary dia mivoaboaka mandehandeha manala azy dia mimeme. Sur ary valy a. Valy ahoana ary? Zay zao no mampisy suspense amin'ny andehananareo any Jangioko. Marina e! Valy ah valy. Azafady ah ny havako aloha fa tsy. Tsy dia rahoviana zany ny alalako hoe lasa na tsia fa. Iss aza mikorapa amin'izany lah fa talata nareo dia efa mahalala hoe handeha na tsy handeha e. Aiza, matoky an'izany re zany a. Ok. Zay aloha ry bavy fa nilay reny tany Majunga reny e. Fa roviana hono Raboby no hiverina indray e? Mbola tsy fantatra re ry Franck hono a. Ohatry ny hoe misy asa ampanaovin'ny tonton any azy any hono dia asa mety hiasa any mihitsy ngamba. Hiasa any? Hum. Dia ahoana izany ry bavy? Ahoana inona indray e? Aa, izay fotsiny aloha ny teniny e. Za koa mbola tsy tena niresaka taminy tsara fa hitan'lah, tsika indray tsy maintsy mahavita zavatra amin'ny fiarahako amin'i Boby. Mahavita zavatra ahoana ry Bavy? Efa hoe mahavita. Ohatran'ny mahaliana ahy koa izany resakareo izany a! Zay indray, na eo aza ny revy a, tsy maintsy mba mijery ny ho avy isika e! Sa ahoana? Sao vizana alohan'ny fotoana eo ko! Dia inona no tian'i Bavy hotenenina amin'izany e? Hitan'lah moa iny daba nentintsika tany Janga iny? Mbola location izy iny, nefa tian'le tompony amidy hony. Ka ni-proposer-n'i Bob hoe ahoana alainareo ve ity daba ity fa amidin'ny tompony hony. Dia ahoana? Ny olana ange ry Bavy, ndry ve ahazo an'iny raha tsy misy piston e? F'elah ve manontany basy amin'ny anglisy e? Ah, raha azoko tsara zany de hovidiany an-dry iny daba iny? Zay ny kôzy mandeha nefa mbola tsy tena nanome valin-teny izy aloha a. Zany ve akia de isalasalany a! Sady ezahana izy hoe hiasa any an-dafy izy de de ahoana aloha zany ny amin-dry e? Aa, tsy te hampahory saina amin'izany aho e! Fa zay fotsiny aloha izao ny tanjona. Mba mahazo an'iny fiara iny tsika ko! Ampidirina manao ligne makany Janga iny dia efa vola mandry izay! Zay aloha ny ahy mba mahafinaritra amin-dry ity e! Ty izy indray tsy mitsambika mikipy izany! Sady izao e! Saika efa hiresaka amin-dry mihitsy ange za hoe. N'inona? Inona izao ny bizina mba azo atao any amin-dry valy any fa reny manko izao sur fa mahita lalana tsara. K'inona indray no mbola zavatra hafa tadiavin'lah eo e? Fa tsy aleo manararaotra an'izany daba amidy izany? Dia mba anjaran'lah ny manara-maso ny mandraharaha azoko. Izaho moa ve ilay tsy hiditra lalina be amin'izany a? Fa izao kosa aloha a! Za ihany ny titre eto fa elah mpikarakara? Eny e! Za ve moa manam-pidiny amin'izany fa tsy ze mety ihany no ataontsika e! Ze mety ny ataontsika e! Fa miankina amin'ny fahaizana mitantana koa nge io e! Ehehe. Za aloha tsy tiako raha hoe elah no hitondra azy mivantana fa aleo atao ohatran'ireny any olona ireny e! Dia elah zany no patron-ko! Inona indray no tadiavin'lah Zay le ankoatr'izay? kozy zay le kozy! Ho patron ihany lah ry petit Franck marina! Zay ry babo fa matoky anao aho. Ataovy masaka ny resaka any amin'i Bob e! Eny ho ahy e! Chérie a! Hum? Henoindry tsara ny resako fa tena matotra an! Zay indray ianao. Izy koa raha be suspense a, sady miseho matotra be ery. Ndry! Fa angaha heverin-dry fa kôzy tsy milay izany teniko izany e? Alefaso aza fa aza be safary e! Tena efa hitako eto fa raikitra ny asan'ity any an-dafy marina. Za indray aloha tsy mivaky loha amin'izany ka. Ny daba fotsiny no tsy maintsy atao izay hividianany azy. Sh! Za koa nge efa nanapa-kevitra ny hoe amour par intérêt fotsiny ny amin'ity e! Inona le resaka elah teo e? Teo ve maimay ohatrin'ny inona dia zao io ordi io ny avadibadika eo. Ka ianao ohatran'ny mbola lasa saina be ko. Aleoko tsy miteny. Zao e, calme fotsiny lah an. Ato anie ny porofo ny zavatra holazaiko amin-dry e. Io, hitan-dry io? Inona? Io ny email nalefan'i tonton. Hoe? Efa masaka daholo ny zavatra rehetra. Fa vao tonga any fotsiny ny bandy tonga dia sefon'orinasa e, ao amin'ny département misy an'i tonton. Dia handeha ve izany elah? Ayy, malahelo be aho chérie a! Eto ihany koa aho ka! Oh, mbola sarotra e, mbola sarotra izany. Za raha tsy tonton nga averindry fa misy fika mihitsy teo e. Eny e, dia vita izany ny tantarako. Tantara inona e? Ahoana koa moa ny hifankatiavana amin'olona efa lasa lavitra any? Moramora aloha kindry chérie a. Hum, ndry koa tezitezitra amin'ny tsisy dikany mihitsy. Ka ianao mandreraka be ko. Ka izay indrindra anie no resahako amin-dry e. Azafady aloha io sigarako io e. Dia alaiko koa io brique io dia avia ndry eto akaiky eto. Dia inona? Izao ny kôzy an. Hum. Ohatrinona ny volan-dry fa efa nifandreako anie le le daba ao e. Hitan-dry le daba le niteneniko tamin-dry iny e. Hum. Ka za nge chérie tsy de misy vola tsony e. Ohatrinona hoa no nanontaniako e. Za anie tsy manao hoe be ny ahy sa kely e. Ka tsy tadidiko raha tsy manontany position ako fa tohizo aloha ny hevitr'elah henoko e. Sss. Tsy koa zany e. Zao an. Vidiko an-dry le fiara. Marina ve chérie a? Tsy matoky mihitsy ny ianao zany. Ka zao e. Zay no ataon-dry de zay anaovan-dry azy an. Sady ao tsara ve le cousin-dry iny loha raha ohatra resaka daba e? Mahavoa tsara ve izy iny e? Ie. Nefa hum tsy tiako loatra ny hitondra an'iny iny ka. Ohatran'ny mbola tsy matoky an'i Franck ako. Tsy olana e, ze adinareo any e. De roviana ary loha elah zao no mandeha? Hay tena malahelo be akia za. Za aloha de tsy te hahita ny andehananao ka. Andray kosa! De tsy hanatitra anah zany e? Hay, nga moa de hoe zany fa tsy tantiko fotsiny ko. Fa efa vita nga aloha ny papier an'lah? Edree! Vao tonga any anie za de efa plus ou moins ok fotsiny ny retraretra e, saingy miandry an'i tonton daholo aho de zay vao afaka manao zavatra ze azo atao retraretra any e. De maninona zao ny olona raha mba efa tamin'ny ela no nampiomaninao? Efa handeha ve ianao vao hoe zao aho hoe zao aho hoe. Ka efa ireny lazaiko tamin-dry tany Mahajanga ireny e! Sady zao akia. Inona e? Mbola te hiaraka hirevy be amin-dry akia za. Sady aleo tsika asianao fotsiny fa tsy mila akama akory. Inona indray zao zany? Andeha avy eo any Anosibe akia tsika. Zany? Hum, dia any amin'izany Venta Club izany koa tsika no mipetraka fa milay be hono ny any e. Zany a? Hay sady efa mba nofinofiko ery izany. Hay chérie koa masosotra. Je t'aime akia. Fa masosotra amin'ny ahoana indray ary e ianao koa? Masosotra ko! Elah ve handeha nefa jereo izany ataontsika? Ka tsy zaran-dry aza ve le amin'le hoe terminer en beauté e? Ndry Fa angaha moa dia ho izay tokoa ity raharaha ity? Asa ko! Tsy mbola hay anie izay asa any e! Fa zao aloha e! Ho eny amin'le olona tsika sy ianao a, dia aloha ny volan'ny retraretra, dia atao ny taratasy. Ay. Ah, de ah, natao koa le le mutation an, de ny cousin ndry an no mikarakara ny papier retraretra. Ay. Tsy koa tsy koa fa tonga de atao tsy amin'ny anaran-dry daholo ny retraretra e. Any a? Hay, inona ny lahy? Kay marary zany ki chérie, tsy mbo orokoroka fa de kapoka marary be ohatr'izany ianao koa Ka zany grand an. merci ange ny dikan'izany e. Aty ndry androany a, aty ndry matory, de huit heures sisa any a. Fa ny réservation an'le ho any Nosy Be nefa efa vita? Tsy taitry ndry e! Alaina fotsiny ny billet de lasa sao efa efa voaloa daholo ny vola retraretra. Ndry! Ary tsy nifonina akory ry bavy hoe tsy hody fa de sambo milentika fotsiny any. Aleo antsoina ihany na de sûr ary fa any amin-dry Valy any. Allô? Nareo kosa e! Mba kozio ihany raha tsy ho tonga fa ohatran'ireny tsy. Hay! Elah koa ve dia tsy ho kôpy e! Fa zao a! Andraso ao an-trano ahako fa misy kôzy matotra be resahantsika sy elah. Zany an! Ok nga le resaka daba? Sh! Aza maika aloha fa any am-bovo miresaka e! Efa ho avy aho fa miandry kely amin'i Bob fotsiny. Ho avy aty nga ry Valy? Aa! Tsy ho any izy fa mba misy nivoahany kely fotsiny fa manana prog milay be mantsy zay. Zay indray a! Modia haingana ary fa mba maika hihaino ihany koa le petit cousin e! Sûr mihitsy fa babon'ny bavy mihitsy Raboby amin'le daba. Zay indray le vitambokan'lah Rafrank. Ahoana tokoa moa no hahavita-moka an'izany e? Tsia! Bavy ny tsara mpanohana sady manja. Elah ty ny mosy menaka. Milay mihitsy aloha e. Ahoana no hahavitam-boka an'izany? Aha! I Neny sahady bavika. Ha! Mendimendy sy be tsikitsiky ery anie izy izany e! Aleo aloha tazanina eto an-davarangana eto dia adalaina. Uhu! Velontsika an! Aza mananihany eo fa tsy. Sokafy aloha ity varavarana ity ka, hatramin'izao ve mbola mihidy ihany? Hay! Andraso tokoa fa mbola mihidy avy aty anatiny io. Hay! Ohatran'ny valaka letsy izany. Marina. Valaka ahoana indray ary? Valaka k'inona indray? Aa, ho any amin'ny efitranoko aho aloha dia any tsika. Andao dia any tsika miresaka ka. Bavy kosa e. Zay valiana nareo tsy taitra mihitsy. Andraso vetivety indray ary aloha ka, vetivety fotsiny. Tena tsy rarahako rangahy izay fandehanan'i Bob ihany ah. Ity fanomezan'ny goavana ity aloha izao no tena mahafaly ako. Fisarahana ve? Tsy efa nianana ve izany e? Fa i petit cousin aloha tsy maintsy resahana tsara sao tsy matotra eo. Franck a! Ataovy moramora le matos fa mafy loatra ka! Ka nareo koa milaza hoe vetivety nefa zay mbola ao ihany. Zao ry Franck a! Masaka le kaozy rehetra. Zany an? Hum, hovidian'i Bob le fiara. Tena mahatoky an-dry koa anie za aloha e! De ahoana? Handeha izy a, de fa raikitra mantsy le asany any an-dafy, de vidiany le fiara zany ka! De ahoana ndry amin'izany? De ahoana inona indray e! F'efa izay k'inona indray? Eny e! De araka le resatsika iny ihany ve sa ahoana e? Aa, tena iny an! Saingy. Saingy. Elah no mikarakara ny papier. Zany an? Aa, fenoiko fotsiny ny taratasy rehetra, de elah no manao azy any amin'ny faritany amin'ny mutation. Fa angaha moa nareo tsy hoe tsy ho eo indray? Ndeha hirevy faraparany Anosibe re izay mitsam e! Zany an? Hum! Henjana aloha ny vintanao ty ry bavy marina e! Io indray, tsy taitra ialahy e! Ny harena ange le tsy mila vitana e! Marina izany fa tsy vitam-boka kosa aloha an! Vitam-boka inona ary fa tsy. Hafetsena azy coco le tsy miasa a! Hay! Avelao any izany ka! Fa zao a! Ametrahako chèque elah hanaovan'lah ny mutation, dia rahariva tsika mankany amin'ilay tompony a! Maka ny fiara f'efa vita ny volany. Fa naloan'i Lery daholo angaha le vola? Zany izao no nalehany amiko fa rahariva ny fotoana. Entina any elah mba ho hitan'ilay olona e! Bavy a! Ha! Ty aloha ny dimy fa tena zay le izy e! Tsika hoa tsy very zany mihitsy. Tena mbola tsy voako mihitsy ny mikarakara an'ity papier ity. Aleo aloha anontaniana an-dRadolin fa lery izao no tena mahay an'ity tsara ka. Aleo aloha foana iny iny. Tss, le ty. Message indray ty. Aleo aloha andrasana kely fa mamono telefaonina angamba Razoky. Inona moa izao no tsy ampy amin'ireto papier ireto? Certificat de résidence amin'ny bavy efty. Reto légalisena avy eo. Ao tsara reto e. Leo indray aloha andramany Radolin. Eh, ty. Message foana. Aleo apetraka any ny message e. Radolin, Franck ihany letsy a. Mba mila maika anareo aho e. Fa misy papier ana mutation an'ny daban'ny bavinay izay ho karakaraina. Dia mba mila secours kely aho. Antsoy aho raha vao voarain'lah ty message ty. Ok. Aiza koa ary lery? Azoko an'eritreritra mihitsy aloha fa tena milay izay ny revon-dry bavy any Nosy Be any e. Iny indray aloha atokisako e. Raha lahy sy rabobo nga iny nga hiala maina io? Ndry, ary le chèque moa izao aiza? Ay, anaty portefeuille. Esa azy ity le. Aleo aloha henoina e. Radolin, Franck ihany letsy a. Mba mila maika anareo aho e! Fa misy papier ana mutation an'ny daban'ny bavinay izay ho karakaraina. Dia mba mila secours kely aho. Antsoy aho raha vao voarain'lah ty message ty. Ok. Ah, zandry izay. Nahazo daba indray ngamba ny Rastephanie. Tena tany amin'le gnain iny indray izay e. Varotra ambongadiny koa aloha ny an'ny sipa iny e. Aleo aloha intsony zandry fa saosy mandehandeha indray izany e. Zandry, voaraiko ny message fa mbola aty Miarinarivo aho e. Fa inona no ataonareo any e? Le zavatra ange maika e. Eny lesy a, tsy miala maraina aty aho dia tonga dia eo amin'ny faritany ny fotoana e. Ka henoin'lah aloha fa sao misy tsy ampy ireto papier ireto e. Zay lesy dia eto daholo fotsiny izay taratasy e. Ary ny saosy koa tonga de ho eto daholo e. Calme razoky a, calme fa fa misy chèque napetrak'i Bavy aty. Ay, mila jinjany kosa ny bandy fa sao de hoe miasa maina eo a. Fa nga bavin'ilaisany tsy eo e? Tsy ao izy fa nanala azy any izy sy valy e. Tsy eto amin'ny ville nga? Any Nosy Be letsy a. Zay ary e, Radem fa miala maraina aty aho, ok? Eny ary e. Ahoana ny asa maina eo ny bandy? Coco koa neny aty no miasa e! Ady reny koa mba miseho amin'ilay tsy aleo omena azy ny sopapa amin'ity fa tsy iza no tsy iza no tsy azon-dry Stéphanie eo. Za indray no miadana aloha e. Vita amboka fotsiny ny an'ireny. Zandry. Ah, Razoky. Aiza daholo aloha le papier? Reto e. Reto daholo le nitenenin'lah. De aiza le saosy? Iny mbola seky fa nga mbola aty e! Aiza ary zandry zany? Mila saosy anie ato e! Sady nga koa aloha ato iny raha tsy any amin'ny contribution? Izaho ve mahalala e! Andao aloha any Ambohimanarina indray fa tsy any ny haingana amin'ity. Nahoana ny any Ambohimanarina lavitra be any e? Etsy Anosy ange misy e! Tsy tain elah ry zandry a! Any misy olona fantatra e! Aah! Aza miditra amin'izany fa aleo mahitsy any ka! Zay indray nareo! Ndao fa tsy tsy te hahazo daba ve sa ahoana e? Dia ahoana? Saika anie ity e! Tsy quoi zany e! Antaninarenina dia midina Analakely dia mandray bus dia Ambohimanarina e! Inona indray zany sa handeha taxi? Andao aloha fa nareo koa dia be coco mihitsy ka! Sy nareo ihany anie no nampitondra anay hoe ampiasao ny coco fa tsy fa tsy misy vitam-boky izany e! Ka zay ihany zao coco ihany no miasa aloha e! Zany ange no nazahoan-dry bavy an'itony daba itony zao e! Ka kintana ary aloha fa birao koa ny eny enjehana eny e. Ahoana? Miaiky ialahy? Afaka tapa-bolana lah de mizesta miaraka amin'ny daba sy ny carte grise vaovao. Milay aloha e, milay fa ho hita eo ihany ny atao anareo e. Hita eo ahoana fa tsy efa masaka daholo ve e? Za zao mila sôsiko. Ka blema ange e, bavy mbola any Anosy be e, ka inona no omena anareo ao? Fa angaha kosa ary nareo de saika hijapy anay fotsiny le. Iny ambom-bola iny aloha 50-50 de ny tombony any amin'i Stéphanie raha avy eo. Ka reto nge razoky mbola un million mahery anie reto e. Un million ahoana? Ahoana no 50-50 le? Ah, Anay anie ny vola e. Nga nisy contrat? Aha, moramora zandry a. Sao mbola heverinareo fa vitam-boka ohatran'ny inona ary izy ity ko hoe afiera be reny ko ndeha omenareo ze tianareo any fotsiny le. Aza te mba manalaroatra letsy a. Tsy manararoatra. Tsy misy mihitsy zany le mahakama. Akama akama ihany koa aloha fa ny bandy koa ne mba mila hitan'lahy ihany e. Ka na izany aza ve de tsy. Ka tsy misy an'izany e! Omeo amin'iny fotsiny aloha za. Elah aza tokony tsy haka mihitsy ngo. Moramora raha zoky a! Moramora Tena ahoana e? efa kobon'ny bavy daholo ange ny hoe ohatran ohatran'izao no tokony nihavitana an'ity e! Ah tsy te hahalala an'izany aho fa zay fotsiny e, manomeza fotsiny lah de vita. Eny ary e! Tsy haharesy doika anareo zay fa ndao any an-trano aloha de any tsika miresaka izany e! Tsy hanao an'izany aho moa lesy de mibilabila vavy eo tsy. Mandry indray aloha ny rahetsiko. Mbola aiza anefa e? Vitam-boka ny an'ilaizany ka miseho hendry ery tssy. Misy ohatran'izay indray ny tataka any amin'i Stéphanie farafahakeliny. Tssy. Ary aleo aloha fa rana anie ity eh, tohizana le any amin'ny Arinarivo sao variana eto kle tsy lasa. Sady miseho be coco koa anie le deba any. Tsy maintsy tairina iny fa mitady ho vototra le. Sady 20 millions io raha mipoaka eo io. Sady mbola aty le madama zao ka. Week-end indray mitotona aty sady maka ny saosy any amin'i Stéphanie. Aiza, ok milamina e. Milamina. Milamina ry bavy ny papier rehetra. Zany a. Amin'ny herinandro ndry maka carte grise vaovao a. Ah, misaotra. Fa ahoana aloha le fampidirana an'le ligne makany Majunga? Ka tany Nosy Be iny ihany hoa zay dia efa niresaka tamin'ny lehibean'ny coopérative aho e! Hay le izy kay olom-pantatra ihany ko! Vao niteny aho dia efa hoy izy hoe ah tsy olana fa karakarainy ndry e! Zay indray le vitam-boka any bavy zay a! Tsy vitam-boka hoa io fa coco miasa, enao koa tenenina foana! Sady ahoana koa hozy elah fa tsy tonga dia hoe misy chauffeur koa hono ihany e! Zany an! Humm, misy daban'le deban'ny coopérative ihany hono nesoriny dia io ny asolony antsika dia mbola mitogaiky le chauffeur dia izay no mahatonga hoe avy tsika dia manana chauffeur. Zany an! Humm, izay nge ny andraisany antsika e! Rahampitso ny mihaona amin'le chauffeur tsika dia elah no mifanaraka aminy an! Fa za mbola hiaraka amin'i Boby. Oay! Inona e? Dolin hono ange mila an-dry e! Amin'inona? Ka nga ratsy lery nga vita le papier e! Tsy vita vetivety mihitsy. Za indray elah sy Dolin. Naninona zao raha natao fotsiny tao amin'ny faritany le papier fa tsy Dolin a Dolin Ka foana. ndry ihany fa mba sambany ange aho vao mba nanao an'izany e! K'inona zao fa tsy saosy indray zao zany an'i Dolin zany. Ka zay mihitsy ko. Fa zao aloha mailo ihany aloha fa tsy de mahatoky lolo anie lery iny e! Ohatray. Indrindra tatato zay an! Aiza ka hoe vitam-boka ny an'laisany e! Zany foana ny sesiny, tena mahasosotra mihitsy. Ka ny harena mila vitana koa anie e! Na vitam-boka io na inona io na inona, ny efa eto am-pelatanako ihany aloha ny hitako ko! F'inona koa nefa ny idirany amin'izany e! K'inona fa tsy velonana ihany koa angamba ny an-dRadolin e! Aa, tsy te hahita an'iny aho raha izany ka! Fa raha hitan'lah izy dia anontanio fotsiny izay ilavany ahy, dia omeo an'izay volany amin'lah any izy dia avy eo mifanaraka tsika. Ny licence koa mbola amboarina amin'izao ko. Iny za ihany no manao azy an. Hum. Hum. Fa angaha handeha indray nareo sy ry Bob e? Izy ary efa mivay no handeha ko ho aiza indray ary izay. Mba tsy mifankafoy e! Tantaraiko an'lah fa saika hitomany ange izy tany Nosy Be fa hoe tsy mahafoy anah hono e! Dia ndre kosa ve dia tsy nihontsona mihitsy tamin'izany? Ka ataoko ahoana ary? Nefa raha tsy handeha koa ange izy dia tsy manana an'izao rehetrarehetra izao tsika e! Eny e! Zany eo ihany fa amin'ny maha olombelona sa sa efa namono sentiment koa nareo? Tsy izany e! Fa aleo aloha andeha ka! Rahariva tohizana ny resaka, rahariva indray tsika miresaka, sady misy tsiambaratelo lazaiko an'lah ange e! Za indray ndry sy ny tsiambaratelo a! Inona indray izao izany? Efa hoe lazaiko rahariva. Zay e! Zay! Dia tsy te hahita an'iny Dolin iny aho aa! Ambaro fotsiny ny resaka aminy dia aza be resaka koa fa mangina fotsiny! Aza manita-dresaka aminy mihitsiny! Sady izy iny koa hono ange ohatry ny be afera izay tato ato e, araka ny henoko. Be afera ahoana ry Bavy? Tsy haiko fa ohatran'ny misy zavatra ketrehany izany hono any Miarinarivo any a! Izany ny henoko tamin'i Katia. Hitako moa lery iny taraiky taniko. Ah, izay eny Boby. Lasa ary Franck a! Bavy e! Inona indray? Mba omeo liquide kely ihany aloha fa tena tsy misy mihitsy anie aty amiko e. Izay indray elah. Iny! 500 mille iny! Sady za koa tsy eo rahariva a! Dia aza mivoaboaka aloha elah! Sa misy grama? Aa, mbola tsisy aloha hatramin'izao e! Andraso fa teneniko Bob dia alainay eo elah rahariva e! Dia miara-mivoaka! Sa ahoana? Masaka e! Miandry an-dRadolin aho dia milamina e! Efa hoe tsy mila an'iny aho a! Tsy saina miaraka amin'iny izany! Tsy mila an'iny aho miaraka amintsika rahariva! Oay! Le volany! Aa! Omeo azy iny 500 mille iny ka! Dia mandalova any amin'ny banky ialahy. Iny ny carte. Dia ity ny code an! Ity ny code-n'ilay numéro dia rahariva amenao anà ity carte ity. Bay e! Eny ary e, ok e! Bisous bay Zay a! fa miandry Bob ka! Ndry, ohatran'ny bandy fantatro ry miditra ery. Ah, fantatro mihitsy iny marina. I Franck, Franck cousin-dry Stéphanie iny. Ary toa tsy mahita mihitsy izy izany. Ah, tena tsy mahita mihitsy e. Misy misy ao ve ry sipa azafady? Misy ao ka. Ah, Katia! Franck! Hay ve ianao io e? Za indrindra. Azafady fa somary takona aho dia tsy hitako anao. Manahoana? Manahoana Franck? Ary avia eto miara-mihinana fa inona ary ity mirevy cellule ity? Ah, noana be aho dia mirevy seul-ko. Sady heverinao mba hirevy hiaraka amin'iza koa moa e? Asako, iza no mahalala? Avia ho ahy eto e! Andraso any amin'ny toilette vetivety ary aho e, dia miverina eo aho miara-mipetraka aminao, mety? Eny e! Ary lasa mahia kely ity Katia ity. Milay ihany aloha izy iny e! Zay, ary efa lasa angaha ny commande-nao teo fa nanany ihany anie za namaly anao teo fa efa nisy nandray e! Efa lasa ka le misy ao teo e! Hay ve! Haha, ohatran'ny tsy tadididiko ko! Ary ny anao angaha lany sady? Aa, za angaha mihinana betsaka izany e! Fa ahoana kosa e? Zay no mahakely anao ohatran'io. Aa, ka tsy mety amin'ny asako le mataviko. Fa angaha moa ianao mbola manao mannequin ihany e? Odree! Zany ange no tena nofinofiko hatramin'izay ry Franck e! Nofinofy tanteraka! Tsy miala amin'io zany aho e! Zany an! Dia mbola amin'le agence nanaovanao défilé iny ihany ve? Nga moa misy hoe raikitra izany e! Misy maka foana ange rehefa rehefa pro ohatranay e! Pro a! Ka zay re ny asa e! Hay, iny aloha le misao anao fa efa tamy le serveuse. Ah, ary mba betsaka kosa izy izany a! Ah, tena tsy mety aminay mihitsy itony patipaty itony ry Franck a! Eny e, hoe mba andramako kely fotsiny. Humm, tsara kosa izy izany a! Ahoana? Hakana ref ianao? Aa! Dray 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 dray, efa hoe tsy mety amiko ary eny. Ah, crudité izao no nohaniko teo. Ka ianao mbola te hihinana ko. Ah, tsy maninona e. Sady mba fanasako ve de tsy hihinana ianao e? Eh, sy tia ianao koa. Hay ahoana re izany e? Matavy amin'io marina e. Eny ary e. Aleo haka anankiray ihany aho fa ianao koa ohatran'ny misisika ko. Hay ahay. Omeo eh, misao anankiray nge azafady e. Eh, de ahoana ny kandra? Mety ihany ve? Ie, eo eo ihany aloha e. Nenay koa nge masonkarena no betsaka e. Masonkarena ahoana koa no betsaka? Izany e. Nefa nareo ary araka ny fahafantarako azy toa ohatran'ny mahazo akanjo fotsiny. Ha, hoy Mahazo ianao. zavatra be dia be amin'ireny manao mannequin ireny. Aiza indray e. Ny produit de beauté angaha io no tena lafo e. Raha te hahitana forme sy hatsarana koa nge tsy maintsy tena mba mi-investir e. Ie, marina aloha izany e. Franck a. Tena lasalasa mihitsy hoa Stéphanie amin'izao e! Henoko hoe nahatafiditra fiara milina Majunga anie hono nareo e! Na izy angaha? Ie, nga tsy izany hozy ianao no tena mahavalabalaka ahy Hay kosa! hatramin'izay e! Karakara an'izany foana no nataoko tato ato. Hay dia efa patron izany izao a! Patron ahoana? Fibavy no tena patron amin'izany! Ka rehefa mibavy ve tsy hanao e! Tsara vintana kosa aloha nareo rangaha. Vitam-boka e! Tsy marina kosa izany e! Vitam-boka ve dia ohatran'izao fa tsy Be coco koa aloha ny cousine nao iny e! Efa quatre quatre be no hitako nentiny indray mandeha izay. Aa, tsy an'azy iny. Ay! Tsy an'azy iny fa nisy nalehany izay dia nanao location an'iny izy. Izany a! Hay, lany ireto. Sa mbola hisotro zavatra ianao? Aa, ok izao. Izaho manana eau vive ka. Hay, ka andao ary e. Sa mbola misy andrasana? Aa. Alaivo ny addition-nao dia akambako amin'ireto. Efa nalefako ny ahy ka. Hay, ndao ary e. Ndao fa ianao rahateo tsisy andrasana intsony ko. Ndao ary ko. Tena ohatran'ny latsaka amin'iny Katia iny koa ny tenanay le aza. Marina tsy tany foana ny eritreritro alina. Fomban'izany e. Nefa aleo rangahy insistena any iny rehefa tsy mantsofaka ve tonga indray ny vitam-boky e. Mila ho azoko nofo mihitsy le bikany finifinina mannequin. Enga anie. Ary efa amin'ny sivy koa zao mbola tsy mifoha ihany ry bavy. Valaka koa iny ka. Zao rehetrarehetra zao enjehina daholo. Tsy miala ao an-tsaiko mihitsy. Katia. Mandrebireby koa ny sipa iny. Da, da ô. Ah? Eto aty amin'ny efitranoko letsy ny petit déjeuner-ko ah. Ohatry ny tena tsy en forme aho izany. Tsy en forme ahoana e? Tsy haiko letsy fa ohatry ny maloiloy foana aho. Te handoa be. Dia ahoana? D'inona izany no andry? Jus re entina aty e, dia hitondra i croissant anankiray ahako. Ireto ary ny kalindria. Misaotra. Ary efa novidian'lah ve le pièce nafaran'i Jean Go iny e? Ah, iny maly ihany dia efa azonay e! Dia efa napetany. Hay, tsy haiko lesy fa tena ohatry ny hafahafa be izany aho tato ho ato a! Sady ohatry malahelo an'i Bob izany. Oh ry bavy a! Inona e? Sao dia mba mitoe-jaza ary ndry? Asa letsy a! Raha izany aloha dia faly aho a! Tsoriko aloha ry cousin fa tena mahatsiaro ho tsy ampy izany ny fiainantsika. Tsy ampy ahoana? Tsy ampy ko, nareo aza ny zava-misy. Soa aloha fa mba mifanampy ny tsika dahy a, raha tsy izany angamba dia tsy haiko. Ka ny kamboty ihany koa ange no mifamelona ry bavy e. Eh, aza misampimaka fa vintana io e. Dia ianao aloha izany ndry izany e. Mety misy bobo kely angamba any izany a! Raha izany aloha dia avo ny lanitra ka tsy takatro a! Izao fananantsika izao ve dia tsy mba hisy handova? Sady izaho koa ange ry dahy tsy te hanana afa-tsy Bob e! Ny ankoatr'izany kosa aloha dia aa mahampamangy mihitsiny. O ry bavy a! Inona e? Loza ange hoa ny lazain'i Katia tamiko e! Loza ahoana indray e? Nidoboka ange hono ngoa Rataolahy e! An? Fa naninona? Zany e! Fa naninona Inona moa fa tsy io aferaferana io ihany e! Loza letsy izany. Aleo any aloha izany e! Fa aiza aloha Katia no toa tsy nandalondalo intsony e? Inona hoy ianao fa tsy izany hanao défilé izany dia adinony hatramin'iza ange? Elah koa ve dia ho adinony e, mba mikandra fotsiny izy. Eny e! Na dia tsy dia mifankahita ary aloha izay mba mifampiresaka amin'ny telefaonina ihany e! Elah koa aloha mba mailo ihany amin'izy iny a! Be mpitsiriritra ange ireny mannequin ireny e! Sy matoky an'izany indray aho aloha ry bavy a! Marina e! Za kosa aloha d'accord 100% raha hoe iny ny vadin'lah a! Zany a! Sipa kely mikarataka ko! Ny toetra amin'izay tsotra! Ah! Laniko tsara mihitsy kosa aloha raha iny ny zobaviko e! Eny e! Efa ho zany aloha fa aleo aloha manantona gynéco ihany de ho hita eo e. Angamba mividy fanaovana test fotsiny ka, de fantatro eo iny avy eo ko, zay vao mankany amin'ny gynéco. Hay tokoa moa efa misy an'ireny zoko. Ka zao e, hijery ny fiara amboarin-dry Zango aho de alaiko amin'ny 309 eo ndry. Hay. De avy eo tsika mba mivoaka kely e. Sady haka an'i Katia koa aho. Zay ary zany ka, sady mbola torotoro koa aho aloha e. Orda a! Verseo foana aloha ny versement Django a! Fa aty amiko ialahy no maka anaovana entretien. Zany a! Angaha moa tsy efa zany foana e! Zany foana ange no nataoko hatramin'izay e! Zay fa lasa aho dia matoritory aloha ndry e! Eny ary e! Oay akia ty kivy be an-dry ry Stéphanie! Io ve tsy efa ho kambana? Zany mihitsy akia ndry nga ahoana? Ay! Kambana menadahy mihitsy hono io. Ay, ka efa nanao échographie zany? Firy volana tokoa moa izao? Ah, six mois akia izao a! Ay! Sady salama tsara hono. Eh, sambatra be zany ndry izao ko! Sambatra ambonin'ny sambatra mihitsy ko, ndry nga ahoana? Ka efa fantatr'i Bob ve zany? Hay, ndry iny koa ve ahoana e? Fantany soamantsara mihitsiny. Inona hozy ndry fa efa ho adiny indray angamba izy mitelefaonina foana mirediredy ny hoe hody hono izy e, hiala amin'ny asany e, te hahita ny hahaterahan-janany hono izy. Marina kosa ny azy retsy ko. Rediredy retsy izao, marina e. Ah, ka meteza kosa ary ndry eo amin'ny toerany e. Fa ny lazaiko azy fotsiny dia PA dia ho avy hono izy aloha amin'io. Eh, k'inona indray kosa moa no tedavin-dry fa tsy izany e. Le hiaraka hipetraka aminy mihitsy akia. Aha, ka ho any an-dafy izany? Dia ahoana ireto fananana? Mahatoky an'i Franck indray kosa aloha raha amin'izay e! Eny e! Izy aloha dia matimaty mihitsy amin'ireo e! Izany akia raha mba nisy nihaonana mihitsy! Izaho koa aloha variana amin'ny asako e! Ee, iny indray aloha kia a! Raha iny anadahako iny, tsy mba manary an'iny izany Dia aho. misaotra retsy a! Na teo aza ny vitam-bokako nahita an'i Boby, Aa raha tsy teo ki izy tena zava-poana. Ah, zay indray nareo ny amin'ny hoe vitam-boka, vitam-boka. Eh, vitam-boka. Franck koa isaky miteny dia lazainy izany vitam-boka izany foana. Aiza kosa akia ny hisy an'izany fa mahay mihary matoa mahazo a! Sady atosiky ny vintana koa ny harena tonga ho azy. Rehefa atosiky ny vintana ve tsy ho tonga ny harena e? Vintana tsara tena izy fa tsy vitam-boka izany io e! Aha! Fa oviana tokoa aloha ny DPA ndry e? Amin'ny 23 août akia. Ay! Tsy hiasa mihitsy aho izany hahatongavako mikarakara an-dry tsarako. Sady izay koa ange vao mba tena hihaona maharitra amin'i Bob e! Izany a? Misaotra akia. Aza manala hono ry fa araraotina amin'io fotoana maha eo an'i Bob io koa ny hanaovana ny raharahanareo sy Franck e! Tena izay mihitsy akia Stéphanie a! Dia amin'izay fety be. Ny zazah eo, mariazy eo. Hay tena tiako be mihitsy izany, milay be. mantsy fa tena milay be ny tenin'i Stéphanie tamiko. Milay ahoana? Milay e! K'efa hoe atao amin'ny hatongavan'i Boby aty hono ny mariazintsika. Hay ve! Ehe! Za ndray ve no tsy hahalala Hay an'izany e! ve! Ka zao ary e! Za a, efa nitohana efa nifanako daholo ny programme-ko ny défilé rehetra amin'io fotoana hahaterahan'i Stéphanie io, dia amin'izay aho mba afaka mikarakara azy tsara. Zay mihitsy e! Nenao aza no tonga aloha fa efa saika hiteny mihitsy ako. Hay! Sady maninona moa raha ajanona any amin'izay io asan-dry io e! Ajanona? Ohatray! Ajanona hoa! Sady raha za hiresako bavy zay an! Tena mety tsy ho tratrako irery intsony ny zavatra rehetra rehetra. Fa angaha tena tapa-kevitra mihitsy izy ilay hoe ndeha hipetraka any amin'i Boby any an-dafy e! K'efa raikitra izany e! Hay ve? Faly koa tonga dia tsy nisalasalako. Ny olana kely fotsiny Dia hoe ahoana? dia izy sy Bavy mbola tsy ara-dalàna io e! Hay ve? Efa nolazainy ihany aloha izany hoe hay tena notanterahan'i Kala tokoa. Ka tsy olana koa ilay hoe tsy légal fa vitaina ny soratra rehefa tonga i Boby dia izay e! Zay mihitsy e! F'efa mikarakara ihany koa ke ny rahany an nikarakara ny dossier an-dry zareo e! Ay! Ary ny antsika aloha aiza ho aiza e! Le trano anie mila fandrihana aloha be fa be mpanao mariazy zao e! Tsy efa milamina izany e! Ny invité fotsiny no mila confirmer-na. Ny ahy aloha tsy haiko na ho tonga daholo ry dadafaranay any Toamasina fa mbola hiantso azy koa aho e! Sy tsy quoi ze tsy tonga any na tonga fa le trano nge zavatra malalaka be e Ay de e! mety eo ihany. Oay! Andraso aloha ry Franck fa ohatran'ny fanina be aho. Inona? Marina tsy mitady handoa aho an! Fanina? Ahan! Aleo Ay aloha mamonjy tena mipetraka eto aloha. Ay maninona ary aho? Ho eto aty io boky io re dia kopakopaho kely aho ka! Oay! Mafana be aho tsemboka be. Fa naninona vetivety teo e? Ary sao dia. Asa! Hay azoko ny tianao tena eny e, ka maninona kosa moa? Zay ary ny fandehany ry zroa fa dia mirary soa ho anareo a! Zay ry valy fa hikarakara an'ilay taratasy trano fotsiny sisa sisa tsika dia milamina ny fandehany rehetra. Ntso, dia lozan'ireto mahafatifaty kely ireto izany izay izao ko. Hay ry Koky Hitako. Ho avy aty foana akia izay a! Tandremo Hitsidika ary anareo a. amin'ny fotoana mahamety azy. Arina tsy efa mibadabada reto efa miteniteny frantsay ihany vao ho tonga aty. Hita fa samy mihitsy. Ka izay no ety hitan'Andriamanitra fa mety ry valy a! Za aloha dia misaotra anao mihitsy e! Manan-kavana tokoa manana anao e! Sady efa be dia be izay vitanao taminay izay. Io indray valy a! Angaha tsy vitam-boka intsony fa dia lahatra tsara io e! Za indray petit cousin sy ny vitam-bokany. Hay moa tsy petit cousin intsony izany fa efa monsieur izao a! Ekeko e! Tena kisendrasendra ny zava-drehetra e! Aiza moa izahay no tsy hiteny hoe vitam-boky e! Tadidiko tsara ange ny nahazaka anareo an'io bavina io ry valy e! Hay! Oka re ry Franck fa mahamenatra a! Ka tsy mondro intsony fa efa boky e! Vitamboka dia penin'i Armenja. Ireto avy no namelona ny tantara, Tiana, Bako, Ihaja, Colombo ary Rado Joe. Nandray feo sy nanatontosa Rija.